Milay vetivety dia asiana izanany e. Ampindramiko kely anay iray ary dia asiana izanany. 25%. Zay mody miantso a! Zay ndray mody miantso a! Zay zany mangataka hoe mba ampindramo anay aloha le Ambohijatovo a, dia asiana izanany kely raha ohatra ka hoe manano sarotra le hoe mampindrana fotsiny e. Misaotra tompoko. Asiana izanany 25%. Manao tsipaipaika ny vahoaka malagasy rehetra tompoko. Tsika zany e. Marina izany e. Tsy paika le gendarme. Aiza voa le méthode boucher. Mila rasa e. Mila Mila kianjanay zay e. Za aloha averiko le direct reo avy eo fa misy miantso maika be za a, vetivety fotsiny a. Maty antsony satria isy voatsika. Fa zao zavatra ataontsika zao. Na miombon-kevitra isika, tsy maintsy miombon-kevitra isika. Aleo aloha tsika aloha hivavaka alohan'ny hankalesina eo amin-dry zareo eo. Makina daholo ary. Antanonina daholo isika le rehetra aloha. Hiaraka hivavaka ary isika. Eo. Ry Andriamanitra re tsara indrindra ô! Misaotra anao satria tonga eto amin'ity toerana ity amin'izao fotoana izao. Tompo ô, fantatrao ilay aty anatinay tsirairay avy fa tsy hanakorontana izahay. Fahitako ny zo anay izay Jesosy a! Ary mino izay fa mijery anay Ianao Tompo ô! Zavatra tokony hay ny angatahanay Aminao. Ameo fahendrena izahay, ary ameo fahalalana, ary ihany koa Jesosy a! Ameo fandresena izahay androany Jesosy a! Mino Anao izahay Ray fa Ianao ilay mpanasitrana anay izay marary, izay nidaozin'ny fahafatesana. Ianao Jesosy ameo fiadanana azy ireny a! Ary ameo fahasalamana Jesosy a! Izay tsy voadonay vavakay Jesosy a! Dia ankininay Aminao. Amen! Sefo a! Tadidinay ianao raha mipalaka amin'ny basy eo a! Fa aza manao an'izany ianao fa zay fampiresaka fotsiny fa aza mba manao an'izany. Zo anay nge takiana eto ve dia ahoana ianao mihevitra ny mipalaka anay? Fa zao, tsy aleo fa hiezaka hiteny milamina zahay. Henoy tsara zavatra tenenay androany. Impiry moa tsika sefo na nareo nahita kabary Andriamatoa Filoha? Impiry tsika nefa voafitaka hatramin'izay? Tsisy mipalaka eo a! Impiry zay nefa voafitaka hatramin'izay? Dia hatramin'izay ve mbola ho fitahana foana zay e? Fa aleo zay haneho ny hevitray malalaka a! Kianja demokrasia kosa raha tsisy lalam-panorenana mamehy anay hanao an'izany. Ary aleo zay a! Na fantatray hoe hors la loi ary zany. Aleo zay ny metraka ny premier ministre sy ny ministre fa tsy izy foana ny hanondro eo. Ireo ihany ny avadibadiny eo dia ireo ihany ny eo. Fa zay tsy hanaiky an'izany zay a! Zay tsy hanaiky an'izany zay. Marina ve hoe vaovao no mibaiko anareo? Tsongoy tompoko zahay fa zay zao olombelona ary robot koa ve abaiko anay e? Nga misy mahay an'izany angaha eto fa efa hitantsika foana ange le izy e. Zavatra tsisy dikany foana ange ny tenenina amintsika isan'andro e. Asiantsika puce ny omby e, fa le omby aiza zao? Efa very ary le omby. Jereo anie zany fampanantenana poakaty nareo gendarme zao amizao a. Tokony hoe Azo asiana zandary 20 manaraka anay ve zahay? Dia avereno any ilay ala dia Andao aty ary, andao ary, andao ary. Aleo za avy eto hijery azy. Azafady, azafady tompoko, azafady indrindra, azafady indrindra. Afaka mba mankirikiri vao be eo tsika, manaiky fandaminana tsika. Tsy paraka Zao ny fandaminana. 5 metatra fotsiny ny tourne kely tsika. Fa ireo filaminana rehetra zay. 5 metatra tompoko. Mba miangavy mba manan-janaka ianao aza palana intsony namana vahoaka malagasy fa mijaly rangahy. Soanay nge no takinay e, dia mbola palana foana ve? Zay tsy tomany intsony ary tsy handohalika intsony izahay a. Fa aza vonoina intsony rangahy fa efa marary nama. Tsy mba tsapanareo ve hoe mangirifiry zay e? Sao mba azo atao eto lehibe le firesahana. Jereo namanao reo koa ary a. Aza avela misy avy any amin'ireo fa aleo hiroso daholo ary. Tsy eto daholo koa ary zany reto fa lasa tsy Zay tsy atolotra anareo zany. Maninona moa nareo tsy matoky anay daholo moa ny anareo? Zay koa tsy matoky anareo satria antony efa be dia be ny nitranga teto. Lehibe hiresaka aminao zay. Iangavy zay hiresaka aminao Andriamatoa. Zay tsy manao miangavy zay mba hiresaka amin'ny lehibe indrindra ato aty. Zay fanontaniana voalohany, fa maninona ny Rajoelina avelanareo mandeha tsy sakatsakananareo, tena koanareo bomba, fa maninona rehefa ny aty aminay manao toy izao dia sakananareo, apoakanareo ny bomba, nefa zay ady ho an'ny tanindrazana ny alehanay eto. Fa maninona marina moa zany a? Fa maninona moa zany raha avelanareo avelanareo manao an'izany e? Manina gros gras ina avela Atao inona re blindé ire tompoko? Zany blende zany dia tiany asa zany. Ah zany lacrymogène zany dia tiany asa zany. Any ampangalaka ny asa zany, any ampamaky tany ny asa zany. Tena mitantantsika tosy fa nareo mandeha aloha le fahalalana fanehoan-kevitra. Izy teo nalefanareo dia maninona izahay tsy alefanareo? Mba mangataka ny fahatongavan-tsaina nareo re tompoko. Tena mba mangataka e. Aza atao an'izany izahay e. Madagasikara tsy misy olona. Madagasikara. Efa tsy maintsy Faly vonoina Milamina be ny fiainanareo, aza manaiky baikoana tsony zalahy, fa zao a, mazava saina amizay. Inona zany tena arovanao? Inona le tena arovanao? Mitanga daholo zany climat rehetra rehetra matoa ny tena arovanao ny ao. Mitanga daholo zany climat rehetra rehetra matoa arovanao ny ao. Fa maninona raha mianakalalahana ny vahoaka? Mitanga daholo zany climat ny rehetra rehetra ao. Dahalo rangaha any be da be mpangalatr'omby ato firy rangaha reny a! Fa zay rangaha voalohany e! Omeo lalana i fahitako Zanakareo anisany iadivanay amin'izao fa tsy zanakay reny. Za tena tonga dia mitolona za olona miasa kely Ambina fa ty dia miresaraka aminay fa zay tsy mahazo zay. Za fa olona sahirana mihitsy a. Tsisy fo mihitsy ve nareo? Ha? Sefo a, aza ampanana tsony zay efa tahotra e, resinareo zay. Fa zay a, zay tsy adohaniko tsony zay tsy fitondrana mihitsy anay. Fijalianay ve dia robot? Fijalianay ny robot. Tsisy raha tsisy jiro dia zay robot. Robot zany. Aza palana ho ahy. Tena miangavy nama. Aza palana tsy nama. Avelao zay mba ho libre eto amin'ny taninay rangaha. Marary loatra anay, manary loatra anay eto amin'ny Eto ny demokrasia tadiavina. Eto ny tena demokrasia amahana hevitra. Fa mahatonga sy ny kanjo io a, amahana ny hevitry ny vahoaka rehetrarehetra mahatonga sy ny kanjo io. Na aiza na aiza dia sy ny kanjo io a, amahana ny hevitry ny vahoaka. Fa tsy hoe eto ihany. Ety banana ny lalana tsy avelan'izay ny vahoaka. Tsy izay mihitsy. Manao hevitra ihany fa tsy mba raisinareo mihitsy. Olon-tokana ve narovanareo voninahitry ny olon-tokana? Voninahitry ny olon-tokana ve narovanareo? Zanakareo ety an. Voninahitry ny olon-tokana. Voninahitry ny olon-tokana ve narovana? Maninona mitandro filaminana hoe ho amin'ny Madagasikara? Aiza toa an'izany fa le gasy tena miady a! Aiza toa an'izany le gasy miady? Gasy mitovy anareo, ireo olona ireo. Fa aiza toa an'izany? Matoa miady ireo olona ireo dia ho an'ny tanindrazana ny adiovandreo fa tsy ho an'ny vazaha. Fa ho an'ny gasy ny adiovandreo fa tsy ho an'ny vazaha zany. Fa maninona nareo mpitandro filaminana ny olon-tokana ve nanovanareo ato ny vahoaka? Maninona ny vahoaka narovana? Maninona omena lalana Andavamamba sy ny retraretra miditra any? Fa maninona zany reto reto mizanana? Inona zany tena fenonao amin'ny 13 mai eo amin'ny Ambohijatovo? Fitondrana tsy normal zany. Fitondrana tsy normal matoa arovana ohatr'izao hoe tonga mpitady mpitady ny vahaolana retraretra. Dia maninona atao an'izany? Tsisy hamono na olona anankiray na dia tsotsotra ao. Tsisy hamono izany. Io no tena tena amin'izany. Maka sisiny ery aloha dia sisiny ery. Zay atao aleha mandeha amin'ny lahamena. Inona no robaina makeny? Inona ny korontana atahorana saina anay? Io mandeha mahitsy be sa tsisy olana. Inona inona atahorana saina amin'izao? Inona? Nareo ve tsy maintsy manaraka Inona no atahorana aty? Miaraka makany tsika miara-mizotra fotsiny. Baiko ny vahoaka koa nefa zareo mba hanao makany. Sady io zany mbola andoavana vola lasany. TVA mbola andoavana vola lasany. Samborana tsy maintsy mandoa izany. Manaraka fotsiny azy zay. Sefo, zao raha maka sisiny aty nareo aloha sety ampovoany. Ianao ny lehibe miteny hoe tsy azonay idirana Ambohijatovo. Aiza zany ny toerana ahafahanay maneho hevitra? Mba omeo anay ankalalahana tsy misy lacrymogène, tsy misy aiza. Dia zao a, faharoa, teto Madagasikara tamin'ny 2009 a, samy mahafantatra an'izany tsika, fa i Ambohijatovo no natao kianjan'ny demokrasia. Zahay anefa tsy hitako hoe inona fa ny marary anay no entinay eo Ambohijatovo. Tsy handroba fananana malagasy zay na fananana vahiny miasa amin'ny olona eto. Tanam-polona atsika e! Rozengy e! Rozengy e! Tanam-polo tananay ny entinay. Tsy misy fitaovam-piadiana fa tanam-polo maneho hevitra izay Andriamatoa Lehibe. Ka mba omeo anay, omeo anay Ambohijatovo ahafahanay maneho hevitra. Tany mifefy io, zay tsy hivoaka an'io fa afaka fehezinareo ao anatin'io zay. Zay anie adiny iray ihany ny anehoanay ny marary anay dia samy barakay zay e. Mba tianay ho henon'ireo mpitondra ireo hoe izao avy ny marary anay. Fa efa nikaikaika ela be zay fa tsy mety heno mihitsy. Satria manao tadinina macaroni zareo. Zao izy mitady hoe hifampiresaka aminay. Aa aleo heno zay dia ny mass media mampita azy aminy amin'zareo. Aza palahana fotsiny zay e, fa aleo zay handroso e. Rozy handroso e, maka sisiny nareo de rozy handroso e. 13 mai zany zany problème e. Zay tonga any amin'ny 13 mai zany zay fa Ambohijatovo ny kianja demokrasia aleo zareo e. Maka sisiny nareo de rozy handroso. Tsy ho eny Antaninarenina zany zahay. Rozy maka sisiny de nareo. Marary ragah zahay a. Fa zay ragah tsy andohalika za tsony zahay e. Iza tsy andohalika tsony tsika. Tsy andohalika tsony a. Efa ela be Madagasikara ny andohalika. Zo antsika e. Zo problème ange a. Mampagaga anareo ny gendarme ange a. Ho antsika ange le takitsika de tsy azo e. Nareo ve tsy Tsisy miala. Ambohijatovo sa tsy Ambohijatovo? Ekenareo ve fa tsy azontsika Ambohijatovo androany araka ny toromarika? Iza avy no tsy manaiky? Raha io sandry io ve dia olon-keda noho ity ve? Dia za ve dia atahoranao? Tena mba tsy haiko e, hevitra fotsiny ange no Resaka iza matahotra an'iza e? Resaka fanehoan-kevitra dia resaka fahafahana. Fa aleo zay haneho hevitra sefo. Tsisy ankoatra an'izay nge. Haneho hevitra fotsiny zahay, zay ihany ataonay. Zava-bita tompoko a! Mba mangataka ny lehibe anareo zay mba ho avy eto. Mba le fanontaniana mba apetrakay re dia zao tompoko ô! Mbola tany misy demokrasia ve eto Madagasikara re tompoko? Raha eny ny valiny a, mba aleo zay handeha, raha tsia ny valiny a, dia aleo zay fa hody am-pilaminana satria efa fantatray hoe tsisy demokrasia eto Madagasikara. Tapitra tompoko, fa zahay tompoko a, tsy hiady aminareo satria zahay tanam-polo. Zahay tsy haharesy an'ireo blindé reo zany, fa mba valio re tompoko zay fanontaniana izay a! Andriamatoa Lehibe, raha tsy mety aminareo Ambohijatovo dia omeo anay 13 mai. Ekena izany? Ekena! Izay nangatahanay izay manao hetsika am-pilaminana izay tompoko. Aleo maka sisiny nareo dia zay dia ampovoany avy eo Ajanony lacrymogène sy ny basy. Afaka manao ny asanareo nareo raha mandroba manimba zavatra izay. Aleo izay hanao hevitra an-kalalahana. Azafady ingahy lehibe. Mba omeo proposition ary zay ankoatra an'Ambohijatovo. Any lehibe, ianareo zay tiky, olo be, olo karaha nareo, fa zay tsy robot, andeha bombardena amin'ny climogène miaraka basy. Aleo zay andeha. Nareo fotsiny mi-encadrer anay dia mandinga izy e. Raha ohatra ka tafiditra any Ambohijatovo a, halanareo dia mivarotra afaka mivarotra soamatsara. Ny olona rehetra rehetra coiffure misokatra. Tsisy korontana izany hoe mandeha amin'ny fiainany rehetra rehetra ze miasa, ze mba mangataka fangatahana dia mangataka fangatahana ihany koa. Inona no maharatsy an'izany? Raha mbola tsy omena io dia zay tsy any e. Elao eto. Efa lehibe Filoha, vao tsy azo, tsy azonay ny Ambohijatovo na 13 mai tsy hanaiky izany izay vahoaka. Zay angatahana zay moa. Sao dia misy olona anankiroa afaka resaka amin'ny lehibe anareo hiditra fa tsy maninona Zay koa. Zay mijanona. Miaraka aminà. Zareo eo fa zay koa ndeha. Ireo vahoaka tsy voahemotra intsony ireo satria jereo ty habetsahany efa hatrany. Tsy vita intsony, tsy vita intsony ireo. Nareo resaka teny aminareo tsy maninona ery. Dia ndao ary. Mangataka izay. Mangataka izay ary hoe. Izy lova teo le ty.